Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête, dans la me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Oui, Seigneur, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Alléluia. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête, ton âme ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Alléluia. Et mon roc, jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête, ton âme me M'amène au port, tu es mon seul espoir, Seigneur. Aleloia, aleloia, aleloia. Dera ho an'Andriamanitra, ilay Andriamanitra fidèle, Izy irery ihany. Andriamanitra tsy mba manary, Andriamanitra tsy mba mandao antsika zanak'olombelona. Eny, Andriamanitra tsy mba miova ny Andriamanitra Tompontsika. Raha tena mino marina ianao, raha tena matoky marina ianao, dia aoka ho tsapanao fa Andriamanitra tsy miova. Tsy miova Andriamanitra. Itsika no miovaova, fa ny Tompo Andriamanitra antsika tsy mba miova. Tsapanao tokoa va amin'ny fiainanao fa Andriamanitra tsy miova? Andriamanitra dia fidèle ary rehefa misy zavatra manjo antsika dia eo Izy. Eny, tia antsika Andriamanitra. Noho izany hira izany dia hidera an'Andriamanitra isika amin'izao andro alina mangina izao. Hidera Azy isika hisaotra Azy satria Andriamanitra tsy mba mandao ny olona mandao antsika, ny olombelona mandao antsika, fa Jesosy Kristy Tompo tsy mba mandao antsika na oviana na oviana. Mbola faly miarahaba anao aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo an. Anio an, alakamisy faha 12 ny volana desambra 2024. Misaotra ny Tompo tsika satria mbola nomeny fotoana afahantsika miara mivavaka toy izao noho ny fitiavan'Andriamanitra izany. Maro be ny efa tsy tratra intsony, maro be ny tsy afaka akory na hivavaka ohatrantsika zao ary. Raha mijery ny vavao ianao eran-tany dia tena mampivarahontsana indraindray mahita zavatra miseho amin'ny toerana hafa. Raha ohtra aty ampitan-dranomasina ianao, hitanao zavatra miseho any Syria, ireo olona nigadra, ireo olona nijaly, ry havana, tsika mbola omeny Tompo tombon'andro, afahantsika miantso Azy, afahantsika midera Azy, mbora mbola maro koa ireo olona voafatotra, mbola maro dia maro ny olona voafatotra tsy afaka akory hanantona ny Tompo. Ka andao itsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra, ilay Andriamanitra be fitiavana, mpamindra fo, satria mbola nomeny famindram-po ntsika amin'izao andro izao, ka afahantsika miantso Azy malalaka, afahantsika mivavaka Aminy. Maro ry havana tsy afaka intsony mivavaka malalaka, maro dia maro, maro dia maro, maro dia maro ny persecution amin'ny toerana hafa koa, ary tsy afaka akory na dia handray ny Baiboly ary. Ry havana hivavaka isika hidera an'i Jesosy ilay Izy no Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Asandrato ny Tompo, asandrato. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô midera Anao izay. Mankalaza Anao Jesosy a. Satria tsara indrindra Ianao. Masina indrindra Ianao Ray malala ô. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ianao ilay mbola nampindrana anay ny fofon'aina izay anatinay tsirairay avy. Midera Anao Ray. Manaja anao amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra Ray o, satria mbola nomenao fotoan'andro izay afahanay Jesosy a, miantso anao. Afahanay mivavaka toy izao Jesosy o. Misaotra Tompo o. Misaotra Jesosy ny amin'ny réseau. Misaotra Jesosy ny amin'ny crédit. Misaotra Jesosy any amin'ny toerana Mbola afahanay miantso anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fitaovana Jesosy o, ny telephone, ny ordinateur, afahanay Tompo o mivavaka Jesosy. Miara mivavaka eto Jesosy o, na oviana na oviana Tompo o, no henoy ny zanakao sasany izay tsy tafiditra eto amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy a. Ny fiaraha-mivavaka eto dia misaotra anao Jesosy. Mankasitraka anao Jesosy malala o. Ok ianao hanamboatra anay tsirairay avy. Ok ianao hampahery ny fanahinay tsirairay avy Jesosy o. Ka mangataka ny fanatrehanao Tompo o. Aoka ianao Jesosy hanatrika anay, hihaino Tompo ny vavaka izay ho ataonay. Ok ianao Jesosy hiditra an-tsehatra Jesosy o, amin'ny fiainanay tsirairay avy. N'aiza n'aiza Tompo o, misy ny zanakao. N'aiza n'aiza Tompo ô, misy ny olonao, dia mangataka aminao Jesosy malala ô, ok Ianao Jesosy ô, no hihaino ny vavaka izay ataonay, Jesosy malala ô, mivavaka izay Tompo malala ô, ok anie Tompo ho tafiakatra eo an-tongotrao Jesosy ô, izao vavaka ataonay izao, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famelanao Jesosy ô, ary na ny Teny izay ho raisina rehefa avy eo Jesosy a, dia hibebaka izay, hitondra ny tenanay eo anatrehanao Jesosy o. Fa zao Jesosy o, dia mamindrà fo aminay sahady Ianao. Aza mihodina aminay Jesosy a, aza miamboho anay Jesosy malala o, fa henoy Jesosy a, izao fotoam-bavaka ataonay izao. Jesosy malala ô, mba tsy ho fahazarana fotsiny ihany Jesosy ô, fa tena mitady Anao tokoa izay, tena mitady te hihaona Aminao Jesosy malala ô, ka mangataka Aminao Jesosy malala ô, atreho izay, mangataka Aminao koa Tompo malala ô, aoka Ianao hampangina Jesosy a, ny korotana rehetra izay mitady Jesosy ô, hanelingelina anay Jesosy malala ô, aoka koa Anao Tompo handravarava ny asa matin'i satana rehetra dia didiana i Jesosy amin'ny anaranao avy any Nazareta izany, dorana amin'ny ranao Jesosy ny asa matin'i satana izay mitady hanakana izao fotoana izao, izay mitady handrebireby amin'izao fotoana izao fa dorana amin'ny ran'i Jesosy izany, miala amin'ny anareo ny asa matin'i satana, velan-davaky ny helo ianareo, Miala amin'ny anaran'i Jesoa avy Nazareta, miala ny tafoka rehetra izay ataon'ny fahavalo izany, na ny aretina izany, na ny inona izany na zana-tsipìka izay rehefa fahavalo dia dorana amin'ny ranozan'i Jesosy, miala ny asa-matin'i Belzeboba, miala ny asa-matin'i Losifera dia dorana amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy ambinina amin'ny anareo, miala nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny mpiasanareo ry satana, tsy ambinina nareo, miala izay manafinafika amin'ny écran, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Miala izay manafinafika anay tsy ambina fa torana am rano Jesosy rano Jesosy mandravarava ny asan'ny fahavalo tsy ambina nareo efa resy am rano Jesosy Nazareta potehina am rano Jesosy ny fandravana rehetra dia efa torana am rano Jesosy dia atsipy any andavaky ny helo tsy ambina nareo am rano Jesosy Nazareta ka misaotra anao Tompo malala ô aoka ny Fanahy Masinao Jesosy a no hitarika anay eto aoka ny Fanahy Masinao Jesosy a no hiteny eto aoka ianao Fanahy Masina ô ampibebaka anay aoka ianao Fanahy Masina ô Hanamboatra anay satria mila anao izay Fanahy Masina iray, mila anao izahay, ok ianao Jesosy o, no hisandratra Jesosy amin'ny fiainanay tsirairay avy, ka hatreo izao fotoana izao Tompo o, mba ho voninahitra anaranao iray ihany Jesosy malala o, ka tena hihaona aminao tokoa izay tsirairay avy amin'ny alalan'izao Jesosy o izao telephone izao, amin'ny alalan'izao vavaka ataonay izao Jesosy malala o, aoka Tompo ianao hikasika ny tsirairay avy any amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Jesosy malala o! Ka tena hihaona aminao tokoa, hitady anao tokoa Jesosy a! Tompo malala o ampaherezo ny tsirairay avy hifoha ara-panahy Jesosy o! Hiambina Jesosy o! Hiambina amin'izao vavaka fiambenana alina izao Tompo o mba hiambina izay satria Jesosy malala o efa kesa dia ho avy ianao ka omeo hery izay, omeo hery izay mba haharitra, mba hijoro Jesosy o! Hitady anao, hankatoa anao, Anao izay sitrakao Jesosy a, izay sitrakao rery ihany Tompo o. Tianay Ianao Jesosy o, ka misaotra Jesosy o, misandrata Jesosy o. Ok Ianao Fanahy Masina o, no hanamasina ny teninao rehetra izay ho avoakan'ny vavako, ok Ianao hanamboatra anay, hikarakara anay, afahanay koa hibebaka, hampibebaka anay rehefa avy eo, ka misaotra Anao Fanahy ny Ray, misaotra Jesosy malala o. Aleloia, aleloia. Amen. Aleloia Amen ho an'Andriamanitra irery ihany. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany anio dia ao amin'ny bokin'i Jeremia. Bokin'i Jeremia toko faharoa. Teo izany no nisokatra nony nangataka nony hijery tena izany ho ho entina anio izany. Io izany no tian'ny Fanahy Masina izany ho entina anio ho ambarany amintsika izany. ho amintsika tsirairay avy. Ny tian'ny Fanahy Masina ambara dia Izy irery ihany no mahalala fa hovakintsika izany ny teny. Bokin'i Jeremia, Jeremia toko faharoa. Tsy hovakintsika manontolo ny tenin'Andriamanitra fa raisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha 13. Jeremia toko faharoa, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha 13. Dia hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Nahafoy ny loharanon'ny fiainana ka niady lavaka mitritritra tsy mahataha-drano. Amen. Izay zany ny titre any tenin'Andriamanitra ho entintsika anio. Entin'ny Fanahy Masina anio zany izay tiany hampibebahany antsika. Nahafoy ny loharanon'ny fiainana ka niady lavaka mitritritra tsy mataha-drano. Amen. Izay zany ny titre. Vakintsika ny teny. Andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha 13. Ary tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, Mandehana ka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, Izao no lazain'ny Tompo, Tsaroako ny niraketan'ny fonao tamiko, fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao fony ianao vao nampakarina, dia ilay nanarahanao ahy tany an-tany efitra, teny amin'ny tany tsy mbola. namafazan-javatra. Masina ho an'ny Tompo ny Israely, sady santa-bokatra ho Azy. Izay rehetra nihinana azy dia nohelohina, ary loza no nanjo ireny, hoy ny Tompo. Mihainoa ny tenin'ny Tompo, ry taranak'i Jakoba, sy ianareo, ry fokony rehetra amin'ny taranak'Israely. Izao no lazain'ny Tompo, Inona moa no tsy marina hitan'ny razanareo tamiko, no dia nanalavitra Ahy izy, sady nanaraka zava-poana, ka nanjary zava-poana koa izy? Tsy mba nilaza izy hoe, Aiza ny Tompo, izay nitondra antsika niakatra avy tany amin'ny tany Egypta, sady nitarika antsika tany an-tany efitra, dia ilay tany foana sady be lavaka, tany karakaina sady aloky ny fahafatesana, tany izay tsy mba nalehan'ny olona akory, na nonenan'ny olona. Nitondra anareo niditra tany amin'ny tany mahavokatra ao, mba hihinananareo ny vokatra sy ny zavatra tsara eo aminy. Kanjo nony tafiditra ianareo dia nolotoinareo ny taniko, sady nataonareo fahavetavetana ny lovako. Tsy mba niteny ny mpisorona hoe, Aiza ny Tompo? ary tsy nahalala ahy ny mpitarika ny lalàna. Nanota tamiko koa ny mpitondra, ary naminany tamin'ny anaran'i Bala ny mpaminany, ka nanaraka ireny tsy nahavita na inona na inona ireny. Koa mbola hifandahatra aminareo aho, hoy ny Tompo, ary hiady amin'ny zafinareo koa. Fa mità ho any amin'ny moron-dranomasin'i Kitima, ka zahao, ary mandefasa iraka ho any Kedara, ka diniho tsara, dia ho hitanareo raha mba efa nisy toy izao na tsia. Moa misy firenena efa nanova ny andriamaniny va? Nefa ireny dia tsy andriamanitra akory. Fa ny oloko kosa dia efa nanakalo ny voninahiny tamin'ireny tsy mahasoa ireny. Talanjona amin'izany ry lanitra, ary matahora ka mangorongoro ka mangororoa fatratra ianareo. Averiko indray mpandeha eo an. Andininy faharoa 12. Talanjona amin'izany ry lanitra, ary matahora ka mangororoa fatratra ianareo, hoy ny Tompo. Fa zava-dratsy roa loha no nataon'ny oloko, efa nafoy ahy loharano velona izy, ka niady lavaka famorian-drano ho an'ny tenany, nefa lavaka mitritritra tsy mahatadrano. Amen. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra eto an, dia manambara ny amin'ny fahafohizan'ny zanak'Israely an'Andriamanitra. Nahafoy an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Isika koa dia nafoy an'Andriamanitra. Izay ny hibebahantsika rehefa avy eo. Isika koa dia nafoy an'Andriamanitra. Isika dia efa nivadika tamin'Andriamanitra isika tsirairay avy. Ny amin'ny fahotantsika, ny amin'ny tsy fahamendrehantsika dia lasa mpikomy amin'Andriamanitra isika. Efa nafoy an'Andriamanitra daholo isika zanak'olombelona tsirairay avy. Ry havana, eto ny Tompo dia miteny amin'ny zanak'Israely, niteny tamin'ny zanak'Israely, fa ny tenin'Andriamanitra eto dia tonga amintsika anio. Izany hoe ho antsika ihany koa. Isika izao no zanak'Israely anatrehan'i Jesosy. Isika tsirairay avy, zanak'olombelona izay manaraka an'i Jesosy. Isika no atao hoe zanak'Israely. Ry havana, ny fitiavan'ny Tompo antsika dia tsy takatra heverina. Izay nahatonga ilay hira nalefako teo hoe Dieu fidèle. Andriamanitra dia Izy rehefa tia dia tia hatramin'ny farany. Izy rehefa miaraka amintsika dia Izy tena fidèle fa tsy mba hoe miovaova izany. Isika no miovaova, Andriamanitra tsy mba miova. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara an'ireo zanak'Israely izay navotany, navotany nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, nefany nivadika taminy nony avy eo. Tsika mety mieritreritra hoe zanak'Israely izany fa tsy izaho. Ry havana isika koa, isika dia mpanota, ary fimpiry moa isika no nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra. Efa impiry tamin'ny fiainantsika. Aoka isika tsirairay avy hahatsapa ny lalantsika teo aloha. Aoka isika hahatadidy ny lalan'ny fiainantsika teo aloha. Fa raha mahatsapa isika, na firy taona ianao, na firy taona ianao, raha mahatsapa isika ny amin'ny lalana nalehantsika teo aloha, dia tena efa nanadino an'Andriamanitra foana isika teo aloha. ary tsy nankatoa azy, fa tena nanao izay nampalahelo an'Andriamanitra. Hovakiko ny tenin'Andriamanitra dia midina aho araka izay tian'ny Fanahy Masina hazavaina. Andininy voalohany. Ary tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, Mandehana ka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, Izao no lazain'ny Tompo, Tsaroako ny niraketan'ny fonao tamiko fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao fony ianao vao nampiakarina, dia ilay nanarahanao ahy tany an-tany efitra, teny amin'ny tany tsy mbola namafazan-javatra. Amen, ajanoko hatreo aloha. Eto izany an, dia ny Tompo mihitsy no niteny, niteny tamin'i Jeremia moa izy. Ny Jeremia izany no nampitenenin'ny Tompo satria Jeremia dia mpaminany. Tonga taminy izany ny tenin'ny Tompo. Dia hoy ny Tompo hoe mandehana ka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, isika izany no voatenin'Andriamanitra eto, isika, isika no tenenin'ny tenin'Andriamanitra eto. Ny Tenin'Andriamanitra dia manambara hoe, Izao no lazain'ny Tompo, Tsaroako ny niraketan'ny fonao tamiko fony ianao mbola tanora. Ry havana, tamin'ny oviana no natsapanao nanatonanao an'i Jesosy? Tamin'ny oviana nandraisanao an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao? Tamin'ny oviana no niraiketan'ny fonao tamin'i Jesosy voalohany? Mbola ohatr'izay ve amin'izao andro itenenako izao? Eto izany ny Tompo dia miteny amintsika izany anio, mipetraka amintsika izany ny fanontaniana anio. Ny tenin'ny Tompo amintsika izany dia miteny izany Tompo amintsika anio hoe, Tsaroako ny raiketan'ny fonao tamiko fony ianao mbola tanora. Tena miraikitra amin'ny Tompo marina ve ny fontsika? Sao dia efa nihataka tamin'i Jesosy ny fontsika? Ry havana, ny fontsika no hibebahantsika rehefa avy eo. Efa voatenin'ny Fanahy Masina moa io fo io an, fa io fo io izany an no tena ho zavatra hanjo an'ny maro amin'ny taona ho avy. Mila isika mitandrina ny fontsika tompoko, mila mitandrina mafy ny fontsika isika. Aoka ny fontsika hiraikitra foana amin'i Jesosy. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra, Ny fitiavanao fony ianao mbola nampakarina, sy ny fitiavanao fony ianao mbola nampakarina. Ry havana, ny Tompo dia nanafaka antsika tanatin'ny faharatsiana, tanatin'ny lavaky ny fahadalana. Ny Tompo nanafaka antsika tanatin'ny loto rehetra izay niainantsika. Dia ny Tompo izany mampatsiahy antsika ny amin'izay nataony tamintsika. Mba hiverenantsika Aminy, mba hibebahantsika Aminy. Ry havana, ny Tompo tia antsika, miantso antsika Izy. Tany an-tany efitra koa ny fiainantsika teo aloha. Eny, tany an-tany efitra isika tahaka an'ireo zanak'Israely. Ny efitry ny fiainantsika teo aloha dia ny amin'ny fiainana maloto izay niainantsika tsirairay avy. Tsisy afaka manamari-tena. Tsisy afaka manamari-tena fa samy mpanota avokoa isika rehetra. Ny Tompo nefa nanafaka antsika tanatin'ny faharatsiana rehetra. Ary ny Tompo mitondra antsika amin'ny zavatra tsara indrindra, dia ny lanitra izany. Ny lanitra izany. Aloha nefa ny hatongavantsika any an-danitra dia mila isika manaraka tsara izay tian'i Jesosy, mankatò Azy, manao izay sitrapony irery ihany, ary tena mijoro, mijoro satria betsaka ny ady atrehintsika ety ambonin'ny tany. Ireo zanak'Israely dia miteny tenin'Andriamanitra eto hoe teny amin'ny tany tsy mbola namafazan-javatra. Izany hoe tany amin'ny tany mbola tsy nafa, teny amin'ny tany mbola tsy namafazan-javatra izany no notondrasany an'ireo zanak'Israely. Tany an-tany efitra izany. Isika koa ry havana dia entin'ny Tompo amin'ny lalan-tsarotra isika. Eny, tsy maintsy isika mandalo lalan-tsarotra. Mandalo lalan-tsarotra isika fa ny Tompo eo amintsika mandrakariva. Eo amin'ny andininy fahatelo izy dia miteny hoe masina ho an'ny Tompo ny Israely. Masina ho an'ny Tompo ianao. Izaho koa masina ho an'ny Tompo. Ary tokony isika tena hoe hanaiky ny sitrapon'i Jesosy. Dia ny tenin'Andriamanitra mbola manambara hoe sady santa-bokatra ho azy. Tsika izany dia vokatr'i Jesosy. Izy miteny an'ireo zanak'Israely santa-bokatra ho azy satria tany amin'ny zanak'Israely no netombohany Tompo. Tany netombohany. Dia isika izany anatin'ny vokatr'i Jesosy. Anatin'ny vokatra isika. Ka ho vokatra ahoana moa isika? Vokatra tsara sa vokatra ratsy anatrehan'i Jesosy? Mila antsika mitandrina mafy dia mafy tompoko. Ary ny Tompo dia miaro antsika tahaka fiarovany an'ireo zanak'Israely. Miteny ny Tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra nihinana azy dia nohelohina. Hitanareo izany? Izay rehetra olona izany izay nihinana azy, izany hoe izay olona niady taminy izany, dia nohelohina. Andriamanitra miditra an-tsehatra mihitsy. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, ary loza no nanjo ireny, hoy ny Tompo. Ny Tompo izany miaro antsika rehefa tena ao Aminy isika. Rehefa tena isika manaiky an'i Jesosy ka mankatò Azy dia arovan'ny Tompo. Arovan'ny Tompo isika sy ny ankohonantsika. Fa rehefa kosa isika ka tena hoe miala amin'i Jesosy dia zava-doza ny manjo antsika. Zava-doza tompoko. Marina izany. Marina izany. Ny tenin'Andriamanitra tohizako ihany andininy fahefatra dia izay idinan'ny Fanahy Masina eo dia arahantsika. Mihainoa ny tenin'ny Tompo ry taranak'i Jakoba, sy ianareo ry fokony rehetra amin'ny taranak'i Israely. Izao no lazain'ny Tompo, Inona moa no tsy marina hitan'ny razanareo tamiko, no dia nanalavitra Ahy izy sady nanaraka zava-poana ka nanjary zava-poana koa izy. Amen. Ry havana, ajanontsika hatreo aloha. Ny Tompo izany dia miteny izany amintsika ny Tompo anio. Ao amintsika ny teny ao. Hoy izany ny Tompo amintsika anio. Hoy ny Tompo amintsika anio, Inona moa no tsy marina hitan'ny razanareo tamiko, no dia nanalavitra Ahy izy sady nanaraka zava-poana ka nanjary zava-poana koa izy. Amen. Ry havana, ny razantsika, na iza na iza isika, dia nandeha tamin'ny lalana ratsy koa ny maro. Ao ny fanompoan-tsampy ny ao Madagasikara amin'ny fiainantsika gasy an, dia io fanompoan-tsampy io dia tena iainan'ny gasy maro dia maro dia maro dia maro. Ry havana, vao miteny fotsiny hoe tahin'Andriamanitra sy ny razana dia efa fanompoan-tsampy izany. Mila mitandrina mafy isika. Eto ny tenin'Andriamanitra dia miteny antsika ny Tompo anio a, fa niteny izany hoe inona moa no tsy marina hita ny razanareo tamiko no dia nanalavitra ahy izy. Ry havana, isika izany tokony miverina amin'ny Tompo. Tokony miverina amin'ny Tompo isika. Eny na dia hoe ny havantsika ary, na dia hoe ny razantsika teo aloha ary nanompo sampy dia tokony miverina amin'ny Tompo isika. Tokony tsy manaraka ny fanaony faharatsiana isika. Ry havana, mila isika miverina tanteraka amin'i Jesosy satria manambara ny tenin'Andriamanitra fa zava-poana, zava-poana anie ry havana raha ohatra ka tsy miverina amin'ny Tompo isika. Zava-poana izany. Ho hitantsika eo fa fanompoan-tsampy no ambara-ten'Andriamanitra. Fanompoan-tsampy. Azafady an, misotro rano kely aho. Hitantsika eo fa fanompoan-tsampy ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Andininy fahenina, Tsy mba nilaza izy hoe, Aiza ny Tompo, izay nitondra antsika niakatra avy tany amin'ny tany Egypta, sady nitarika antsika tany an-tany efitra, dia ilay tany foana sady be lavaka, tany karakaina sady aloky ny fahafatesana, tany izay tsy mba nalehan'ny olona akory, na nonenan'ny olona. Amen. Ry havana, tena tany foana anie Tany karakaina anie no nitondrasan'ny Tompo an'izy ireo. Raha isika zao moa no mandeha amin'ny tany dezera, tany foana, tany karakaina, mandritry ny 400 taona, ry havana, na 40 andro na 40 alina, ry havana, maty tsika raha tsisy ninininona, fa Jesosy nitondra an'ireo zanak'Israely dia jerevo ny lalana nitondrasany an'izy ireo. Isika koa dia ny fiainantsika na inona na inona problème anao na inona na inona problème-ko dia aoka ho tsapantsika fa Jesosy mitantana antsika. Eny, raha mahatsapa isika hoe tany karakaina ny fiainantsika, tany efitra ny alehantsika, dia aoka ho tsapantsika fa Jesosy eo raha tena ao amin'ny Tompo isika. Eo ny Tompo, na inona na inona olana misy amintsika dia Jesosy mahafaka an'izany. Satria Izy no Andriamanitra. Aleloia, aleloia, aleloia. Izy no Andriamanitra. Izy irery ihany no Tompo Mpamonjy. Izy irery ihany no Mpanafaka. Izy irery ihany no Mpanasitrana. Izy irery dia Izy irery ihany. Ry havana, tia antsika Jesosy. Tia antsika Jesosy. Andininy fahafito. Nitondra anareo niditra tany amin'ny tany mahavokatra Aho, mba hihinananareo ny vokatra sy zavatra tsara eo aminy. Kanjo nony tafiditra ianareo, dia nolotoinareo ny taniko sady nataonareo fahavetavetana ny lovako. Amen. Hitanareo izany? Eto izany zanak'Israely an, fantatsika tsara ny tantara, fa nony efa tafiditra tanaty tao amin'ny tany Kanana izy ireo, fa tafiditra tao amin'ny tany Kanana izy ireo an, dia fantatsika tsara ny tantara fa nanomboka ny amin'ny fanompoan-tsampy. Fanompoan-tsampy. Ry havana, Mila isika miala fanompoan-tsampy. Satria miteny mihitsy tena Andriamanitra eto hoe nolotoinareo ny taniko. Nolotoinareo ny taniko. Sady nataonareo fahavetavetana ny lovako. Ry havana, tena fahavetavetana hatrain'Andriamanitra mihitsy ny fanompoan-tsampy. Ary izay manompo sampy dia afobe no miandry. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faharoa amby 20 andininy faha-15 dia mazava tsara. Ary ary koa bokin'ny Apokalypsy toko faha-21 andininy fahavalo dia mazava tsara. Manambara tanteraka mihitsy fa farihy afo, farihy afo no miandry ny amin'ny mpanompo sampy. Afaka vakianao ny verset, afaka vakianao ny tenin'Andriamanitra izay nomeko anao teo. Ry havana, Tsy misangisangy amintsika Andriamanitra, fa rehefa manompo sampy isika, raha ary koa rehefa tena mivadika isika amin'Andriamanitra dia ringana isika, ringana very any amin'ny helo. Ry havana, ny Tompo miantso antsika, miantso antsika Izy hialantsika amin'ny fanompoan-tsampy. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe, Kanjo nony tafiditra ianareo dia nolotoinareo ny taniko. Nolotoin'ny zanak'Israely, nolotointsika ity tany iainantsika ity amin'ny loto rehetra amin'ny faharatsiantsika. Sampy avokoa izay manohatra an'Andriamanitra. Sampy. Ao ny sampin'ny fo. Ao ny fitiavam-bola, lasa sampy ny fitiavam-bola. Ao koa fitiavana olona tafahoatra loatra noho an'Andriamanitra, lasa sampy izany satria tianao loatra ohatra ny vadinao noho Andriamanitra dia lasa sampy izany, na koa zanakanao tianao loatra noho an'Andriamanitra dia lasa sampy izany. Ry havana, ohatra na ny trano ara tianao loatra dia karakaraina foana karakaraina foana, lasa sampy izany. Vidiana daholo izao entana zao, vidiana atao an'izao ovaina indray ny lokon'ny trano, ovaina indray ny meuble, ovaina zao, ovaina zao, lasa sampy izany. Eo koa ny olona manana fiara ohatra, misy koa ohatra tia loatra ny fiarany dia ovaina, amboarina, amboarina, amboarina foana dia lasa sampy koa izany. Na koa ara olona mpiasa, miasa ohatra, dia tianao loatra ny asanao, dia tsisy fotoana mihitsy hanompoana an'Andriamanitra na hivavahanao manokana, dia lasa sampy koa ilay asa ataonao. Ry havana, eo koa ny sakafo, eo koa ny sakafo. Raha tia sakafo loatra, dia mieritreritra sakafo foana, dia lasa sampy koa izany, satria lasa lasa bala loatra anatin'ny fo izany, anatin'ny tena izany. Ry havana, na inona na inona zavatra ataontsika alohan'Andriamanitra dia lasa sampy izany. Efa lasa fahavalon'Andriamanitra izany. Ry havana mila mitandrina mafy dia mafy isika. Izay mahatonga tena Andriamanitra miteny eto hoe sady nataonareo fahavetavetana ny lovako. Mila antsika mitandrina mafy. Mila antsika tena miova eo anatrehan'i Jesosy. Andininy fahavalo, Tsy mba niteny ny mpisorona hoe aiza ny Tompo, ary tsy nahalala ahy ny mpitahiry ny lalàna. Nanota tamiko koa ny mpitondra, ary naminany tamin'ny anaran'i Bala ny mpaminany, ka nanaraka ireny tsy nahavita na inona na inona ireny. Amen. Ry havana, tena hoe na ny mpisorona izany, na ny mpisorona dia tsy mba nitady ny Tompo intsony. Variana loatra amin'ny faharatsiana. Ary tsy nahalala Azy koa izany, tsy nahalala an'Andriamanitra koa ny mpitahiry ny lalàna, ny lalàna izay tany amin'i Mosesy, dia tsy nahalala Azy intsony, tsy nahalala an'Andriamanitra intsony. Nanota tamin'Andriamanitra avokoa izany izy ireo, nanota. Mpanota avokoa teo anatrehan'Andriamanitra. Ary naminany tamin'ny ala, tamin'ny anaran'i Baala ny mpaminany. Ry havana, le Baala dia le sampy, le statue, le fivavahany ireo zanak'Israely teo aloha. Maharikoriko mihitsy raha mijery izany statue izany. Afaka tapenao amin'ny internet dia ho hitanao zavatra tena hoe statue maharikoriko. Naminany tamin'ny alalan'izany ny mpaminany teo aloha izany ny sasany. Zava-doza! Ry havana, tsangan-kazo, kakazo ve nivavahana, kakazo ve nosoloina hoe Andriamanitra? Normal raha tezitra Andriamanitra, tezitra Andriamanitra amintsika zanak'olombelona. Ry havana aoka mihitsy hiala amin'ny fanompoan-tsampy, ny amin'ny statue na vato io na hazo io na inona io, zavatra totalan'ny zanak'olombelona ve dia hivavahana? Aiza ny Andriamanitra hamaly anao anatin'izany? Ry havana, efa nisy tamin'ireo zanak'Israely teo aloha izany. Mibebaha tompoko, mialà amin'izany, mialà amin'ny fanompoan-tsampy. Aza mivavaka amin'ny statue fa mialà amin'izany. Araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe ka nanaraka ireny tsy nahavita na inona na inona ireny. Amen. Tsy mahavita na inona na inona anie izany. Azo va hiteny? Vato va hiteny? Ka mila mitandrina isika tompoko. Koa mbola hifandahatra aminareo aho hoy ny Tompo. Verset fahadimy, fahasivy io. Andininy fahasivy. Koa mbola hifandahatra aminareo aho hoy ny Tompo. Ary hiady amin'ny zafinareo koa. Amen. Ry havana, izay ilay izy. Izay ilay izy. Tohizantsika aloha hatramin'ny andininy faha-11 eo eo. Fa mita ho, fa mita ho any amin'ny, fa mita ho any amin'ny moron-dranomasin'i Kitima, ka zahao, ary mandefasa iraka ho any Kedara, ka diniho tsara. Dia ho hitanareo raha mba efa nisy toy izao na tsia. Amen. Janoko hatreo aloha. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara mihitsy fa hifandahatra amintsika izany ny Tompo. Hifandahatra amintsika ny Tompo, tsika tsirairay avy. Tsy ho afaka isika tompoko. Zanak'Israely ny ambarany fa isika tsirairay avy izay ato koa dia tenenin'ny Tompo. Hifandahatra amintsika ny Tompo raha mbola manompo sampy isika. Raha mbola manompo sampy isika, ialao ny fanompoan-tsampy, ialao ny fanompoan-tsampy. Ary hoy ny Tompo hoe, Ary hiady amin'ny zafinareo koa. Ry havana, hatramin'ny zafy, hatramin'ny zafiafy, any amin'ny Eksodosy toko faharoapolo, ny amin'ny didy folo, dia mamaly ny Tompo quatre générations. Ok ianao hamaky. Fa miteny mihitsy ny Tompo amin'ny fanompoan-tsampy hoe aza miankohoka eo anatrehany hozy izy amin'ny statut izany io. Fa za hozy izy dia Andriamanitra saro-piaro ary mamaly ny zanaka, ny zafy, zafiafy, hatramin'ny quatre générations valian'Andriamanitra. Ry havana, eto dia miverina indray ny tenin'Andriamanitra, manamarina ny tenin'Andriamanitra, fa miteny ny Tompo eto hoe, hoy ny Tompo eto hoe, ary hiady amin'ny zafinareo koa. Ry havana, ny zafintsika izany, raha ohatra manompo sampy isika, raha mbola anatin'ny fanompoan-tsampy ianao, dia na ny zafinao ara dia mbola iadivan'Andriamanitra. Hibebaka isika rehefa avy eo. Hibebaka isika rehefa avy eo. Maro ny tany izay efa valian'Andriamanitra. Maro ny tany izay efa valian'Andriamanitra. Ka aoka isika hitandrina mafy dia mafy dia mafy. Andininy faha 11. Moa nisy firenena efa nanova ny andriamaniny va? Nefa ireny dia tsy andriamanitra akory, fa ny oloko kosa dia efa nanakalo ny voninainy tamin'ireny tsy mahasoa ireny. Amen. Ry havana, isika zanak'olombelona dia nanakalo ny voninahitra antsika. Voninahitra antsika anie ny ao amin'i Jesosy e. Voninahitra antsika anie izany hoe zanak'Andriamanitra izany. Nefa ny isika dia hanompo sampy ve? Hanompo tapa-kazo ve? Ry havana miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy. Aoka tsy ho lotonao ny voninahitranao. Aoka tsy ho lotonao ny fahamasinanao. Isika izay ambany kely nataon'Andriamanitra, dia isika ve dia andeha hanompo, andeha hanompo izay zavatra, zava-boary nataon'Andriamanitra? Isika tokony handidy ny zavaboary rehetra, nefa ny isika indray no mandeha, ny olona indray zany an, izay manao manao izany no mandeha manompo miankohaka eo anatrehan'ny vatan-kazo ary koa vavaka any amin'ny amin'ny biriky na amin'ny ciment izay natao ho atao sary tsangambato. Ry havana zava-doza! Zava-doza! Tena hoe Nanakalo ny voninahitranao ianao amin'ny zavatra tsy mahasoa. Ry havana afobe no miandry, mila miverina amin'ny Tompo, mila miverina amin'ny Tompo haingana dia haingana. Andininy faharoa 12. Talanjona amin'izany ry lanitra, ary matahora ka mangorohoroa fatratra ianareo. Hoy ny Tompo. Ry havana, na ny lanitra izany dia tena talanjona amin'izany zavatra izany. Talanjona amin'ny zavatra izany ny lanitra. Isika izay namboarin'Andriamanitra mitovy endrika Aminy dia lasa manambany tena mandeha manompo sampy, lasa mandeha mivavaka amin'ny statue. Ry havana, aoka isika hitandrina. Io ilay tenin'Andriamanitra eto hoe Baala. Azo noforonin'olona ka ivavahana. Satana mihitsy no mitsofoka ao anatiny. Dia izany ny ivavahan'olona. Dia mieritreritra hoe Andriamanitra, tsia tompoko. Fahavalo izany. Fahavalo izany. Ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Aoka isika hiverina amin'i Jesosy. Miverena amin'ny Tompo. Izy irery ihany no Andriamanitra masina sy mahery. Izy irery ihany no afaka mihaino antsika. Andriamanitra lehibe indrindra Andriamanitra, ka miantso antsika Izy, miantso antsika Izy mba hiverina Aminy, hiala, hiala tanteraka amin'ny ratsy rehetra. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra masina, Andriamanitra dia Andriamanitra tsara, ka miantso antsika izany Andriamanitra mba hialantsika amin'ny fanompoan-tsampy, hialantsika amin'ny faharatsiana amin'izao fiainana izao. Ry havana, tia antsika anie ny Tompo. Tia antsika Izy. Ny hazo dia tokony tsy hivavahana. Tokony tsy mivavaka amin'ny hazo. Fa tokony ny Tompo ihany no hivavahantsika. Ho avy Jesosy, ho avy Jesosy, ary izay rehetra tsy mankatoa Azy dia ho very any amin'ny helo. Mbola fotoana ahafahantsika izao manatona an'i Jesosy. Ka aoka isika tompoko tena hahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Aoka isika tena hijoro mba tena ho an'ny Tompo irery ihany ny amin'ny fiainantsika. Tia antsika Jesosy. Tia antsika Izy. Raisintsika ny eo amin'ny andininy faha 13 farany. Fa zava-dratsy roa loha, averiko indray mpandeha, fa zava-dratsy roa loha no nataon'ny oloko. Efa nafoy, efa nafoy ay loharano velona izy, ka niady lavaka famorian-drano ho an'ny tenany, nefa lavaka mitritritra tsy mahataha-drano. Amen. Ry havana, miteny amintsika izany ny Tompo anio, fa zava-dratsy roa loha no nataon'ny oloko, nataontsika zanak'olombelona izany. Efa nafoy ahy loharano velona izy. Efa nafoy an'Andriamanitra loharano velona isika tsirairay avy. Miantso antsika ny Tompo. Nafoy an'Andriamanitra loharano velona isika tsirairay avy, ka tokony isika hiverina Aminy, satria ny fanompoan-tsampy izay nataontsika zanak'olombelona nahafoizantsika an'Andriamanitra. Ka niady lavaka famorian-drano ho an'ny tenany. Ry havana, isika ihany anie no mandafa manao lavaka ho an'ny tenantsika e! Tsika ihany no mamono tena. Tsika ihany no mamono tena amin'ny lavaka izay adintsika amonoantsika tena. Dia ny fahotana izany. Ny fahotantsika. Satria ny Tompo nametraka teo alohantsika fiainana na fahafatesana. Nefa ny alohantsika zanak'olombelona maro no mifidy ny fahafatesana. Ry havana, miady lavaka famorian-drano ho an'ny tenany, lavaka tokony ho an'ny rano, tokony ho rano nivoaka, nefany ny tenantsika no vonointsika. Mila antsika mitandrina, nefa lavaka mitsitritra tsy mahataha-drano. Ry havana, lavaka mitsitritra tsy mahataha-drano. Mamono tena isika ny amin'ny fanompoan-tsampy izay ataontsika. araka ny tenin'Andriamanitra izay noraisintsika teo. Eo amin'ny fanompoan-tsampy amin'ny Baala, amin'ny statue, amin'ny hazo, ry havana, eo ihany koa ny amin'ny fitiavana tafahoatra loatra, ny eo ny amin'ny vady aman-janaka, na eo ihany koa na ny amin'ny havana, eo ihany koa na ny amin'izay olona tena hoe tianao mihoatra ny amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Miantso antsika ny Tompo. Miantso antsika ny Tompo mba hiverenantsika Aminy. Miantso antsika Izy mba hahatsapantsika fa Izy irery ihany no tokony ho tompointsika. Izy irery ihany no tokony ho hajaintsika. Ry havana tia antsika anie Jesosy. Maminy anie isika fa isika no tsy mahatsapa ny fitiavany antsika. Aoka isika hifidy an'i Tompo. Aoka isika hifidy ny fiainana mandrakizay toy izay ny afobe. Ry havana, aoka isika hiala amin'ny fitiavana izao tontolo izao. Aoka isika hiala amin'ny zava-poana. Aza mifikitra izao tany izao. Aza mifikitra amin'izao tany izao. Aoka isika tsy hifikitra aman'olona ihany koa fa aoka isika hifikitra amin'i Jesosy irery ihany. Ry havana vonona va ianao hiverina amin'i Jesosy? Vonona va ianao hibebaka eo anatrehan'i Jesosy? Hifikitra amin'i Jesosy irery ihany. Hifikitra amin'i Jesosy irery ihany. Ry havana aoka isika andohalika. Andohalika eo anatrehan'ny Tompo. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Za tsy mahalala ny momba anao. Jesosy irery ihany no mahalala ny momba anao. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Ry havana hibebaka isika. Hibebaka isika hanantona seza fiandrianan'Andriamanitra. Hanantona seza fiandrianan'Andriamanitra isika. Hibebaka eo anatrehan'i Jesosy. Satria Izy irery ihany no Mpanjaka. Izy irery ihany no Tompo ny Tompo. Ry havana, tonga tamintsika ny tenin'Andriamanitra teo, manambara ny amin'ny fanompoan-tsampy. Fanompoan-tsampy izay ratsy indrindra ry havana. Eny, nafoy loharanon'aina izy, izay ny amin'ny version hafa ny tenin'Andriamanitra. Nafoy an'i Tompo isika. Eny, nafoy an'i Tompo loharanon'aina isika ry havana. Niady lavaka ho an'ny tenantsika isika tsirairay avy, ka mila isika mibebaka anatrehan'i Jesosy. Inona hoy ny Tompo ny ratsy nataony tamintsika no dia nafoy azy isika? Inona no ratsy nataon'ny Tompo tamintsika no dia nafoy an'i Jesosy isika? Ry havana, miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy. Eto eo aminy ny momba anao. Ho eto eo aminy ny momba anao. Fa tsisy ahitantsika famonjena hafa na aiza na aiza tsika hitady afa tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Aza mijery ny hafa, aza mieritreritra ny hafa fa samy ho tsaraina avokoa tsika tsirairay avy. Samy ho hita miharihary eo anatrehan'i Jesosy tsika tsika tsirairay avy. Ry havana eo teo amin'ny Tompo ny tenanao, hoe teo amin'ny Tompo ny momba anao. Mba henoin'ny Tompo ny vavaka anao. Jesosy o! Ndreto izahay Jesosy. Miantso Anao Jesosy. Eny Tompo o! Efa nafoy Anao tokoa aho Jesosy. Ianao ilay loharanon'aina Jesosy o! Ity aho Jesosy mifona aminao. Mifona aho Tompo ô, mamindrà fo amiko Ianao. Jesosy ô, toy ireo zanak'Israely izay Jesosy, eny Jesosy, nentinao Jesosy ô, teny amin'ny tany Jesosy tany karakaina, nomenao sakafo, nampitafianao, nomenao rano Jesosy ô. Nomenao trano hipetrahana, nomenao Jesosy izay rehetra sahaza anay, nefa Jesosy ô, tsy mba mety faly izay zanak'olombelona. Tsy mba mety faly izay Tompo fa mimonomonona foana Jesosy, tahaka ireo zanak'Israely. Ka inty aho Jesosy, mifona aminao aho Jesosy, mifona aminao Jesosy. Mamelà ny heloko Ianao. Mamelà ny tsy famendrehako Ianao Jesosy. Zinona moa aho Jesosy. Zinona moa aho Tompo nefa mbola tiavinao ihany. Nefa mbola mindranao fo ihany aho Jesosy. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mifona aminao aho Jesosy o. Mamelà ny heloko Ianao. Mamelà ny tsy famendreko anao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Eny Jesosy o. Impiry moa Jesosy ny mikomy aminao. Eny Jesosy. Mpanota izay. Ratsy izay. Impiry Tompo no tsy mankatò anao. Ity aho Jesosy miverina aminao. Miverina Jesosy ao an-tongotrao. Mamelà ahy Tompo malala. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Mba ho mendrika Jesosy eo anatrehanao. Enao no mpamela heloka. Enao no mpanafaka Jesosy. Enao dia Enao rery ihany. Ianao dia Enao rery ihany Jesosy o. Ka mitondra ny tenako eo anatrehanao aho Jesosy. Mitondra ny tenako eo anatrehanao aho Jesosy. Mamindrà fo amiko. Mamelà ny heloko Jesosy o. Amboary aho Jesosy. Amboary aho Jesosy. Inty aho Jesosy. Inty aho Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Tsy mendrika Jesosy o. Tsy mendrika Jesosy o. Sasao amin'ny ranao. Eny Jesosy o. Izay ihany Jesosy o. No mandavaka lavaka ho anay. Eny Tompo malala ô, ny fahotanay Jesosy ô, dia mandray ny vokany izahay. Eny Tompo malala ô, manaonao foana izay Jesosy ô, diso eo anatrehanao izay, ka mifona Jesosy, mamelà Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny fisainako Jesosy, sasao amin'ny ranao ny fisainako Jesosy. Enao Jesosy no mpamela heloka. Enao no mpanadio Jesosy. Enao rery ihany Jesosy o no afaka mamela anay. Ny ranao rery ihany Jesosy o no afaka manadio anay Jesosy. Sy inona moa izay Jesosy nefa mbola mindranao fo. Mbola miantso anay Ianao Jesosy amin'izao farany taona izao. Miantso anay Ianao Jesosy Tompo malala ô. Dia mbola misy ny fotoana. Dia mbola misy ny fotoana Jesosy satria mbola velona izahay. Dia mbola misy ny famindram-po Jesosy. Miantso anao Jesosy. Miantso anao aho Jesosy, oh Seigneur. Diovy amin'ny ranao aho. Diovy amin'ny ranao ny fisainako Jesosy. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy. Aoka ianao Tompo anavao ny fisainako. Aoka ianao Jesosy anamboatra ahy Jesosy. Anamboatra ahy Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Sasao amin'ny ranao ny fisainako Jesosy. Tompo malala o, mba hisaina toa Anao. Mba hisaina toa Anao Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Tompo o, diovy Jesosy aho. Diovy Jesosy ny fijeriko. Sasao amin'ny ranao ny masoko. Sao amin'ny ranao ny masoko Jesosy Mba hadio Jesosy Mba hadio Jesosy ny fijeriko Mba hijery am-pitiavana Tompo malala ho tahaka ny fijerinao Diovy ny masoko Jesosy Mba tsy hitsaratsara Tompo malala o sasao amin'ny ranao ny masoko ka hijery zavatra sahaza ihany Jesosy o fa tsy hijery zava-poana Jesosy o diovy ny masoko Jesosy diovy ny masoko amin'ny ranao Jesosy o diovy ny masoko amin'ny ranao Jesosy o Tompo malala o diovy Jesosy ny sofiko amin'izay norenesin'ny sofiko Jesosy izay tsy mendrika rehetra Jesosy o sasao amin'ny ranao sasao amin'ny ranao Jesosy o ny sofiko Jesosy diovy Jesosy ny sofiko mba hadio ny ranao Jesosy ranao masina no afaka manadio Jesosy ny sofiko diovy Jesosy ny sofiko mba hadio anatrehanao Hira zao tontolo izao izay norenesiko, nandalo tamin'ny sofiko, diovy Jesosy ny sofiko, ny teniteny ratsy izay henon'ny sofiko, Tompo malala ô, ok Ianao hanafaka an'iza anatin'ny sofiko, diovy aho Jesosy amin'ny ranao, diovy aho Jesosy amin'ny ranao, Jesosy malala ô, Ianao no mpanadio sy mpanafaka, Ianao no mpanadio sy mpanafaka Jesosy, Tompo malala ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy o, ny vavako, ny vavako Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy, izay teny rehetra navoakan'ny vavako ka tsy mendrika eto anatrehanao Jesosy o. Ok Ianao hanadio ny vavako. Diovy amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny vavako Jesosy o, mba tsy hiteny fitaka. Diovy amin'ny ranao ny vavako Jesosy o. Mba tsy hiteniteny foana. Sasao Jesosy amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny olonao tsirairay avy izay mibebaka aminao, izay miantso anao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Ny ranao Jesosy o. Aoka hanadio ahy. Ny ranao soa Jesosy o. Ny ranao soa Jesosy o. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy o. Mila anao fatratra aho Jesosy. Mila anao fatratra o Jesosy o! Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Jesosy o! Sasao amin'ny ranao ny vavako. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy o! Aoka Ianao Tompo hanadio ahy ny amin'ny fiteniko rehetra tsy mendrika eo anatrehanao. Tompo malala ô, niteniteny foana rehefa miresaka aman'olona Jesosy ô, asio fiambenana Jesosy ny vavako Jesosy, mba tsy hiteny mihoatra Jesosy ô, mba tsy hiteny mihoatra tsy araka ny sitraponao, satria Jesosy ilay fahavalo dia miandry kendritohana foana eo anilanay Jesosy ô. mba hampanota anay ka asio fiambenana ny vavako Jesosy o! Diovy ny vavako amin'ny ranao Jesosy. Diovy ny lelako amin'ny ranao Jesosy o! Mba hahay Tompo o hifidy ny zavatra avoakan'ny vavako aho. Tompo malala o, amboary aho Jesosy. Amboary aho Jesosy o! Mba hiangina Jesosy. Ampianaro izahay Jesosy mba hiangina Jesosy o! Ary hitandrina amin'ny vava avoakanay Jesosy, amin'ny teny avoakanay Jesosy o! Mba hitandrina izay tsirairay avy Jesosy o! Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o! Tompo malala o! Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Ny foko Jesosy o! Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy o! Mila anao aho Jesosy. Mba hahazaka Jesosy o! Izay rehetra mandalo amin'ny fiainako. Tompo malala o ny foko entiko eo anatrehanao. Diovy ny foko Jesosy o! Diovy ny fonay Jesosy o! Ahazaka Jesosy o! Izay rehetra Jesosy o! Andalovanay eto amin'ity tany ity. Amboary ny foko Jesosy. Amboary ny foko Jesosy mba tsy ho mora tezitra. Amboary ny foko Jesosy mba hanam-pitiavana. Amboary ny foko Jesosy hahay handefitra. Amboary ny foko Jesosy o, mba tsy ho taitaitra foana Jesosy o. Amboary ny foko Jesosy mba hiomana Jesosy o, ny amin'izay rehetra efa nampamboarinao anay Jesosy. Tompo malala o, amboary ny foko. Amboary ny foko, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy o, sasao amin'ny ranao Jesosy o, ny foko Jesosy o, ny foko Jesosy o, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fony zanakao tsirairay avy Jesosy eran-tany Jesosy o, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fo zanakao avy tsirairay avy eran-tany Jesosy, amboary Jesosy. Amboary Jesosy ô, amboary izay Jesosy ô ny fonay tsirairay avy. Tompo malala ô, Tompo malala mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay. Amboary Jesosy ô, satria ny fonay Jesosy ao no tena aina. Ao no tena aina Jesosy ô, ao no tranonao Jesosy ô. Ao no tranonao Jesosy malala ô. Ka mangataka aminao Jesosy, mangataka aminao Jesosy o, amboary ny fonay Jesosy, mba hitoeranao Jesosy o, mba hitoeranao Jesosy o, amboary ny fonay Jesosy mba hadio, amboary ny fonay mba hadio Jesosy o, mba tsy himonomonona, mba tsy ho entim-po foana Jesosy o, amboary ny fonay Jesosy o, satria Tompo o, raha ohatra miala aminay Ianao Jesosy o, dia zava-poana izay. Zava-poana izay Jesosy malala o. Ka amboary Jesosy ny fonay. Amboary ny fonay Jesosy o. Oh Seigneur mila anao izay Yeshua. Mila anao izay Yeshua. Enao no Andriamanitra. Enao no Andriamanitra Jesosy o. Ianao ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao irery ihany no fiainanay zanak'olombelona. Ianao irery ihany Jesosy o. Ianao irery ihany no tsara Jesosy o. Tsisy tsara eto amin'ity tany ity Jesosy malala o. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy o. Amboary foana izay. Amboary aho Jesosy o. Ok Ianao hanamboatra izay zanakao Jesosy izay manatona Anao Jesosy. Ok Ianao Tompo hikarakara ny tsirairay avy izay manatona Anao Jesosy. Mila Anao izay Jesosy o. Mila Anao izay Jesosy o amin'izao fiainana izao. Jesosy o mihay ratsy izao fiainana izao. Mihay ratsy Jesosy fiainana zanak'olombelona Jesosy o. Ady foana Jesosy no atrehanay ka mangataka ny tananao Jesosy o. Mamindra fo aminay. Mamindra fo aminay Jesosy o. Amboary izay Tompo o. Amboary izay Tompo malala o. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy ny tananay. Ny tananay Tompo izay kasihin'ny tananay Jesosy naloto teo anatrehanao ka tsy mendrika Jesosy o dia diovy amin'ny ranao Jesosy ny tananay diovy Jesosy amin'ny ranao ny tananay Jesosy o ifonanay aminao Jesosy o zavatra nikasihinay tsy naha Jesosy nefa misy any fahavalo dorako amin'ny ranao izany Jesosy diovy Jesosy amin'ny ranao diovy Jesosy amin'ny ranao Jesosy ny tanako Jesosy Eo koa Jesosy ny tongotro, dia nalehan'ny tongotro Jesosy ka nisy fandriky ny fahavalo, dia diovy amin'ny ranao Jesosy o, diovy amin'ny ranao Jesosy o ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tongotray Jesosy o, mangataka aminao Jesosy malala o, mangataka aminao Jesosy malala o, Jesosy o, diovy amin'ny ranao Jesosy o, ny tenanay manontolo, manomboka amin'ny lohanay Jesosy o. Nomboka amin'ny lohanay Jesosy ô diovy amin'ny ranao diovy amin'ny ranao ranao Jesosy ranao Jesosy sotroko ny ranao Jesosy sotroko ny ranao Jesosy ô sotroy ny ran'i Jesosy mangataha amin'ny Tompo anao anadio ny taovanao rehetra anadio ny atinao rehetra satria ny ran'i Jesosy ihany no afaka manadio antsika amin'ny tsy famarinana rehetra ny rany irery ihany Sotroiko ny ranao Jesosy o, anadio ny taovako rehetra, anadio ny lalan-drako Jesosy o. Ok Ianao Tompo, andoro Jesosy a, ny loharanon-karetina rehetra izay mitaditady forona anatin'ny tenako dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Izay rehetra tatadia forona Jesosy dia tsy ambinina Tompo fa dorako amin'ny ranao. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Manafaka ny aretina rehetra izany. Manomboka amin'ny loha, manomboka amin'ny loha, manomboka amin'ny loha ka hatramin'ny faladia. Dorako amin'ny ran'i Jesosy ny aretina rehetra izany, na aretina andoha izany, na aretina atoka izany, na aretina lamosina izany, na aretina amin'ny tsinay izany, na aretina amin'ny vava izany, dorako amin'ny ranao Jesosy niniana Jesosy e dorako amin'ny ranao Jesosy o, tsy manan-kery tsy manam-pahefana amiko, na iza tatadia forona rehetra, na anaty vavony izany, na anatin'ny taovako rehetra dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy a, miala ny areti-mandringana rehetra, miala ny areti-mandringana rehetra, miala tsy ambinina amin'ny tenako ianareo fa dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy ny aretina mandringana rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ny aretina-mandringana rehetra Jesosy malala o, Ianao no mpanasitrana, Ianao no mpanadio anay, Ianao no mpanafaka anay Jesosy malala o, ary tsy hisy toa Anao, tsy hisy toa Anao Jesosy malala o, misaotra Anao Jesosy o, Midera mankalaza anao Jesosy malala o! Tompo malala o! Hitondra am-bavaka izay Jesosy a! An'ireo zanakao eran-tany Jesosy o! Izay mila anao Jesosy a! Enao Tompo no Mpamonjy, Enao Jesosy no Mpanafaka, Enao Jesosy no Mpiaro, ka mitondra izay Jesosy a! An'ireo zanakao eran-tany Jesosy. Maro Jesosy o! Ireo mila anao. Maro ny mila anao Jesosy malala o! ka mitondra an'izy ireo Jesosy malala o. Ho entina eo anatrehanao Jesosy a, ny zanakao eran-tany Jesosy o. Ireo izay mifatotra Jesosy, any am-pigadrana any Jesosy. Ianao no mahita Tompo o, Ianao Andriamanitry ny akaiky sady Andriamanitry ny alavitra Jesosy. Ho entiko anatrehanao Jesosy o. Ireo zanakao eran-tany Jesosy o, izay anatin'ny persecution, izay mijaly Jesosy o, ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy, hanafaka Jesosy o, ireo zanakao mijaly Jesosy, n'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny, ireo tsy afaka mivavaka Jesosy o, ireo mijaly Jesosy malala o, miangavy Ianao Jesosy o, ok Ianao Tompo hanavotra Jesosy, Hanavotra Tompo ireo izay mitaraina Aminao. Tompo malala ô, ireo izay tsy mbola mahafantatra Anao koa Jesosy malala ô, ok Ianao Jesosy ô, Ampahafantatra izy ireo Tompo ny fahalehibiazanao. Mitenena Jesosy o. Aoka Ianao hampahafantatra Jesosy a, ny fahalehibiazanao Tompo amin'izay mangetaheta mitady Ianao. Satria Ianao Andriamanitra masina Ianao. Ianao irery no Andriamanitra Ray. Ka mangataka aminao aho Jesosy o. Aoka Ianao Tompo hampahafantatra Jesosy o, Anao Jesosy amin'izay olona mbola tsy mahalala Anao. Aoka Ianao Tompo handefa Tompo iraka Anao any anaty ala be any, any ambanivohitra be any, any amin'ny toerana karakaina Jesosy ka tsisy olona firy Tompo ô, fa misy mipetraka Jesosy o, ka tsy mahalala ny teninao. Iraho Jesosy ny mpanomponao, iraho Jesosy o, mba ho tratrany Jesosy o, ho tratrany teninao Jesosy ny tsirairay avy, satria ho avy Ianao Jesosy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a, amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Ray malala ô taomy ny olona Jesosy ô taomy ny olona Ray malala ô anatona an'i Jesosy zanakao Ray malala ô satria efa teninao izany Jesosy ô tsisy mahay manatona ahy raha tsy efa taomin'ny Raiko izay any an-danitra ka aoka ianao Ray malala ô hitaona Jesosy a ny olona izay mbola lavitra anao Jesosy Jesosy malala ô aoka ho tanteraka izany Jesosy aoka ho tanteraka izany Ray malala ô mangataka aminao Ray Mangataka aminao Ray, Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra amin'ny seza fiandriananao, Ianao ilay deraina, Ianao ilay ankalazaina, Ianao ilay tompoina, Ianao ilay asandratra Ray malala ô, Ianao ilay Adonai, Ianao ilay El Shaddai, Ianao irery ihany no Andriamanitry ny nofo rehetra, Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra ary tsisy toa Anao, Ianao ilay Andriamanitra ambony indrindra amin'ny toerana tsy azo anantonana, eny, izay mahita Anao dia maty. Fa Ianao ilay Andriamanitra tsy hita maso Ianao, Ianao ilay Andriamanitra masina Ianao, Ianao ilay fahazavana Ianao Andriamanitra. Ianao irery ihany izany Adonai. Ianao irery ihany no asandratro eto, Ianao irery ihany no deraiko eto Ray malala ô. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama, Ianao ilay Andriamanitr'i Isaka, Ianao ilay Andriamanitr'i Jakoba, Ianao ilay Andriamanitr'i Saraha. Ianao ilay Andriamanitro, tiako ary mamiko Ianao. Ianao Andriamanitr'i Davida. Ianao Andriamanitr'i Maria Magdalena koa Ianao. Eny Jesosy o, Ianao izany. Gloire à toi seul Père au siècle des siècles. Midera Anao aho Jesosy o. Midera Anao aho Jesosy o. Midera Anao aho Jesosy satria tsara Ianao. Misaotra Anao amin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainako. Misaotra Anao Jesosy o. Satria Ianao no mpitantana, Ianao no mpiaro. Misaotra Anao ny amin'ny fofon'aina izay nomenao. Misaotra Anao ny amin'ny fotoana mbola ahafahanay miaina. Misaotra Anao ny amin'ny fahasalamana. Misaotra Anao ny amin'ny hery. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay zanak'olombelona. Misaotra Jesosy o. Misaotra Tompo ny amin'ny fitiavanao anay zanak'olombelona Jesosy o. Satria nanolotra ny tenanao Jesosy teo ambony hazofijaliana. Eny Jesosy o. Ianao nanolotra ny tena tambony hazo fijaliana. Misaotra Anao Jesosy o. Mankasitraka Jesosy o. Tompo malala o, tiako loatra Ianao. Mamiko Ianao Jesosy o. Ianao ilay lehibe indrindra Jesosy malala o. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno ahy. Aoka Ianao hameno ahy Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao Fanahy Masina o. Fenoy anao Fanahy Masina o. Mila ny fahafenoana avy aminao aho. Mila fahafenoana avy aminao aho. Fenoy anao aho Fanahy Masina. Fenoy anao aho Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra. Ianao irery ihany. Ianao irery ihany ilay tompoko. Ianao irery ihany ilay ankalazaiko. Fenoy anao aho Fanahy Masina iray. Fenoy anao aho Fanahy Masina. Fenoy anao aho Fanahy Masina iray. Mila Anao aho Fanahy Masin'Andriamanitra. Fenoy Anao aho. Remplis moi Saint Esprit. Remplis moi Saint Esprit de Dieu. Remplis moi Saint Esprit de Dieu. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. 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 Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Fanahy Masin'Andriamanitro. Ok Ianao hikasika zanakao tsirairay avy, eny izay miditra ato amin'izao fotoam-bavaka izao. Ok Ianao hikasika zanakao tsirairay avy, hanova ny zanakao tsirairay avy. Ok Ianao hikasika zanakao tsirairay avy ato amin'ny ho avy Jesosy. Ok Ianao hikasika zanakao tsirairay avy ato amin'ny ho avy Jesosy. Kasiho ny zanakao tsirairay avy amin'ny ho avy Jesosy Fanahy Masina ô. Amboary, amboary Fanahy Masina ô. Amboary izay tsirairay avy. Aoka Ianao hanasitrana izay marary. Aoka Ianao hikarakara izay misy problème. Aoka Ianao Fanahy Masina hiasa, hiasa amin'ny zanakao tsirairay avy. Mila Anao Fanahy Masina o. Mila Anao Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Aoka Ianao hampahery ny zanakao tsirairay avy eran-tany Fanahy Masina. Ampaherezo, ampaherezo Fanahy Masina o, mba hijoro tsara izay, satria ho avy Ianao, ho avy Ianao Jesosy, Fanahy Masina o, tafio ny hery ny faherezanao, tafio ny hery ny faherezanao, Fanahy Masina iray mila Anao fatratra izay, mila Anao fatratra izay, ka misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina amin'ny fotoana teto, midera mankalaza Anao. Misaotra Anao Fanahy Masina Ray. Aleloia. Ny voninahitra dia Anao irery ihany Jesosy. Anao irery ihany Izy hatramin'ny taloha indrindra sy indrindra mandrakizay doria. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray malala. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio an, dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany an, dia mahereza daholo tompoko an, dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola mihaona eto any isika. Aleloia. Amen.